Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Asivy andro ny famindram-pon'Andriamanitra, andro fahafito. Mivavaha isika ho an'ireo izay manaja ny famindram-pon'Andriamanitra sy manely izany fanajana izany. Hafatry ny Tompo. Ento eto amiko androany ny fanahy manaja sy mankalaza manokana ny famindram-poko. Niara-nijaly tamiko ireo fanahy ireo, ary niditra lalina tao amin'ny foko. Toy ny tsirim-pahazavana avy amin'ny foko, izay loharanon'ny famindram-po izy ireo. Hamirapiratry ny hazavana manokana izy ireo amin'ny fiainako ho avy, ary tsy hisy ho any amin'ny afobe na iray aza. Harovako amin'ny fomba manokana ny tsirairay amin'izy ireo amin'ny andro hafatesana. I Jesoa be famindram-po ô, fitiavana ny fonao, ka raiso ao anatin'izany fonao izany ireo manaja sy manaparitaka ny fomba fanajana manokana ny famindram-ponao. Topazo maso feno antra izy ireo, noho ny fanampian'ny herin'Andriamanitra. Matoky hatrany ny famindram-ponao, tsy taka-polopolorina izy ireo, ary mamaly sitrapon'Andriamanitra, ka milaza eo an-tsorony ny zanak'olombelona rehetra, izay italahoana amin'ilay Ray avy any an-danitra, ny famelan-keloka sy ny fahasoavana. Ataovy maharitra hatramin'ny farany eo amin'ny zotom-po nanentana azy hatramin'ny voalohany izy ireo, ary aoka ianao tsy toy ny mpitsara ho azy ireo ny andro farany, fa ho mpamonjy feno famindram-po. Ry Ray Mandrakizay ô, topazo maso antra ireo fanahy manaja sy manome voninahitra manokana ny famindram-ponao tsy misy fetra. Toy ny vaovao mahafaly velona ao anatin'ny fon'ny zanakao feno famindram-po izy ireo. Mamafy amin'ny tanany ny asan'ny famindram-ponao, ary mihira ny hiran'ny voninahitra ny fanahy feno hafaliana. Mitalaho aminao izahay, ry Tompo, hampiseho amin'izy ireo ny famindram-ponao araka ny fanantenana sy ny fitokisana napetrany taminao, ka ho tanteraka amin'izy ireo anie ny fampanantenana nataon'ny famindram-ponao. Amen. Niala aina Ianao, ry Jesoa, fa ny aina dia nigororoana ho an'ny fanahy rehetra, ary ny ranomasin'ny famindram-ponao dia nisokatra ho an'izao tontolo izao. Ry loharanom-piainana, famindram-pon'Andriamanitra, tsy takatry ny saina, rakovy izao tontolo izao, ary mitosaha tanteraka aminay Ianao. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ry Ray Mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray Mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny Ra, ny Fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ny Ray mandrakizay, izay mpamindra fo tsy misy fetra ary feno fiantrana tsy mety lany, jereo am-pitiavana izahay ary ampitomboy ny famindram-ponao aminay, mba tsy hamoy fo na ho kivy amin'ny andro sarotra, fa amim-pitokiana lehibe, mba hanaraka ny sitraponao masina izahay, izay fitiavana sy famindram-po mihitsy ihany koa. Ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.